Andriamatoa Randrianjakamana na hery zao filohan'ny komitin'ny fankalazana ny faha dimy amby telopolo taona na ampitandrina sy ny fisotrondrona ny mpitandrina eo anivon'ny FGKM ambonorina sabotsy sy namena ny vahintsika amin'ny titakariva ity. Miarabanao tompoko tonga soa amin'ny titakariva ity. Miarabanao njaka dia miaraba mpitsery antsika amin'izao alina izao. Araka ny voalaza teo zany dia mankalaza ny faha dimy amby telopolo taona na ampitandrina sy ny fisotrondrona ny mpitandrina eo anivon'ny FGKM ambonorina sabotsy sy namena eo zareo eo anivon'izany fiangonana izany amin'izao fotoana izao. Raha tsy vina ihany koa dia ny alady fito ambin'ny folo ny volana febroary lasa teo no nanombohana ny taom-pankalazana. Manahoana ny fizotron'ny taom-pankalazana satria raha ny fantatra dia haritra herintaona izy ity? Herintaona tokoa amin'ity taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ity ny taom-pankalazana ny faha dimy amby telopolo taona na mpitandrina ny mpitandrina eo ambonin'ny orina sy hofitsofan-drano azy amin'ny fisotrondrononiny mariana fa efatra amby telopolo izy, efatra amby telopolo taona izy a no nitandrina teo amin'io FGKM io. Dia Andriamatoa Rasolon'ny Irina Teofila izany. Ny teny faneva moa zany zay nentinay ankalaza izany dia ny teny soratra masina amin'ny Koritianina voalohany a toko fahadimy ambin'ny folo andinin'ny fahafolo tapany a manao hoe ny fahasoavan'Andriamanitra na toy izao a sy ny eo amin'ny Koritianina faharoa toko fahaenina andinin'ny faharoa tapany b dia ny hoe indro kehitriny ny andro fankasitrahana. Ataontsika hoe fanokafana ihanyny tamin'ny fafito ambin'ny folo ny volana roviana ny ivin'ny fankalazana roviana izy io ny faranana amin'ny fomba ofisialy. Inona no mety hoe ataontsika hoe tsangambatin'izay dimy amin'ny telopolo taona izay? Fanomboana tokoa ny tamin'ny fito ambin'ny folo febroary teo izay fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny hetsika rehetra mandritra nyity taona ity. Izany moa dia tamin'ny alalan'ny fitsofan-drano ny fankalazana fitrotroanam-bavaka ny fanambadiana tao anatin'ny Saint Valentin raha teo tsika. Dia izay no nahatonga azy a natao tao anatin'izay a ny resaka fanambadiana mariana eto izany fa nahatratra roanjato mahery a ny tokantrano izay nentina tamin'ny-bavaka ary nitolorana sertifika izy ireo. Ny vao fankalazana izany dia any amin'ny valo amby roapolo ny volana jolay. Isy fiaraha-misakafo izany no karakarain'ny komity a amin'io fotoana io. Dia mbola nasana ihany koa io a ny olom-pantatra rehetra sy ny mahafantatra ny mpitandrina, eo ihany koa ny taranaka rehetra ny zanakam-pirenena ambonin'ny orina sy ny mpivavaka rehetra ao amin'io FGKM ambonin'ny orina io. Ny famaranana azy moa dia any amin'ny valo amby roapolo sy ny sivy amby roapolo ny volana desambra. Ny valo amby roapolo ny volana desambra dia rahana amin'ny synodam-paritany a iarivo avaradrano sy ny FOIP FGKM ary ny sivy amby roapolo desambra kosa dia rahana amin'ny reny fiangonana. Ny zavatra ngezabe izay ho atolotra ny mpitandrina moa amin'ny fitsofan-drano io izany a dia efa nisy ny trano izay natolotra ny ray aman-dreny mpitandrina ary ao fenoana fanaka izany trano izany. Raha ny tetibidy moa izany dia eo amin'ny zato tapitra isa iray ambilanjy eo miaraka ao anatin'izay a ny fanaka rehetra ao anatiny a ao ihany koa izany a ny antsoina hoe frais d'installation angamba nazo ilazana azy a dia misy ihany koa ny kojakoja amin'ny andro a andraisan-tanana anaovana ny fitsofan-drano toy ny fampiakanjona ny mpitandrina sy ny ankonana izany. Inona indray ny mety zava-mitranga amin'ny taopy maranana ny fotoana maranana ny tetonjobily ity? Raha ny amin'ny fitaom-pamaranana izany dia isy moa ny fiarahana amin'ireo vahoakan'Andriamanitra. Nefa mialoha izany tsara angamba anjaka mba patsahivina kely ny fotoana akaiky indrindra dia ny amin'ny alahady telo marsa izao izay hitrotroana mbavaka indray ireo mpandray ny fanasan'ny tompo rehetra ao amin'ny FGKM ambonin'ny orina. Entina mbavaka manokana ny mpandray fanasan'ny tompo ary isy ny ezaka izay andraisan'ny mpandraisy fanasan'ny tompo rehetra anjara amin'ny fotoana io a dia ilay antsoina hoe ezaka ainga. Amin'ny alahady izao moa izany a dia antsoina ny mpandray fanasan'ny tompo rehetra mba ho tonga hivory a sy hanatrika ny akatoko ny fandraisana moa dia isy ny fivorian'ny mpandray momba izay dinika rehetra izay. Herintaona be izao no ankalazana ity taom-pankalazana ny fahadimy amin'ny telopolo taona ity. Dia misy ny teny fanentanana natolotra ho an'ny eo an-toerana, misy ihany koa tsy laviny izany, misy ny ampelezana. Arosinao amin'ity takariva ity izay ihany koa no maranotsika nyresadresaka. Ny mitodika manokana amintsika teraka ambony orina zava-dehibe tokoa ny vitan'ny mpitandrina antsika nandritra efatra amby telopolo taona izay. Tamin'ny taona nahatongava ny mpitandrina teo dia fantatrintsika fa vitsy dia vitsy ny isan'ny mpivavaka tamin'izany ary nyzao fotoana izao a dia raha ntsika malala fa mihoatra ny arivo mahery izany. Ntsika rehetra izay natsapa ny fahasoavan'Andriamanitra dia entanina anatanteraka an'izay fankasitrahana fisotrondronoana izay mba samy handray ny adidiny
tafahatsika mahafantatra ny antsika rehetra izay misy antsika roa isam-bolana dia manentana antsika hividy ny almanaka ny fiangonana satria ao anatin'ny almanaka ao daholo ny tetiandro rehetra sy ny antsika rehetra izay ataontsika mandritry ny taona. Iengany mba tsisy amintsika ny tsy hahafantatra ny hetsika ao anatin'izao fahakalazana fahadimy amby telopolo taona sy ny fisotrondronon'ny mpitandrana izao. Andriamatoa Herizo, isaorana feno ianao nanaiky nasain'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Misaotra anao Andriamatoa Njaka.